Mangataha, dia homena ianareo. Mitadiava, dia hahita ianareo. Dondon, dia hovohana ianareo. Matio toko faha-7, andininy faha-7. Manetsika ny lanitra manontolo ny vavaka. Nahoana hoy ianao no toa tsy maharay betsaka kokoa avy amin'ny lanitra aho ny amin'ny hery izay ampanantenan'Andriamanitra? Nahoana hoy ianao no toa tsy mandray betsaka ny amin'izay mety iriko ho azo aho eo amin'ny fiainako? Ny valiny dia tsotra ihany, satria kely ny fangatahana ianao. Ary tsy omenao tombam-bidy izay sahaza omen'Andriamanitra anao. Ny hery sy ny fahombiazan'ny vavaka dia sarobidy indrindra eo anatrehan'Andriamanitra. Irin'Andriamanitra ny hanatonantsika Azy amin'ny alalan'izany, mba hahafahany manazava ny saintsika. Izy irery ihany no afaka manome antsika fahatakarana mazava momba ny fahamarinana. Izy irery ihany koa no afaka manalefaka sy mampilefitra ny fo izay mety efa mihenjana noho ny faharatsiana izay manodidina isan'andro isan'andro. Hainy ny mampitony ny sainao. Hainy ny mampianatra sy manoro hevitra anao mba hanavaka eo amin'ny fiainanao ny marina sy ny diso. Hainy ihany koa ny manome anao fahalalana feno sy finoana mba haharitra eo anatrehan'ny fizahan-toetra izay manodidina anao. Koa mivavaha àry, ary aza mitsahatra. Handre ny vavakao ny Andriamanitra izay ivavahanao. Ary izay rehetra nandre ny nataon'i Daniela dia mahafantatra fa na dia izay mety tsy ho eritreretin'ny saina aza dia azon'Andriamanitra tanterahana izany. Tsarovy fa tamin'ny alalan'ny vavaka no nafahan'Andriamanitra niditra an-tsehatra teo amin'ny fiainan'i Daniela nanakompoka ny vavak'i liona. Ianao ihany koa androany. Antsoin'Andriamanitra ianao mba hazoto hivavaka. Fitaovana azahoantsika fahombiazana nomen'Andriamanitra ny lanitra, omen'ny lanitra antsika ny vavaka. Aza adino izay. Fitaovana azahoana fahombiazana nomen'ny lanitra antsika ny vavaka. Ry havana, aza atao ambanin-javatra izany. Ny hery rehetra izay azo setrin'ny fivavahana dia hahatonga anao olon-kendry, feno fahendrena ary manana ny fahendren'ny lanitra eo amin'ny fiainanao manontolo. Hahazo firaisana amin'ny Fanahy Masina ianao, ary amin'izay dia voaovan'Andriamanitra isan'andro isan'andro hifanahaka amin'ny toeny ny toetrao. Enga anie ho hainao ny manararaotra ny fotoana fa tsarovy fa ny vavaka izay ataonao dia manetsika ny lanitra manontolo izany. Hivavaka isika mba hahatonga anao hazoto hivavaka. Hivavaka isika. Tompo ô Andriamanitray, mbola misaotra izahay satria nomenao ny Teny, mitaona anay hazoto hanatona Anao amin'ny alalan'ny fivavahana. Andriamanitra ô, omeo fanandramana izay hatsapanay tokoa fa mihaino anay Ianao ary mamaly anay araka izay fantatrao fa mahasoa anay. Koa ankehitriny àry, raha manao izao vavaka izao ny tenako, dia mangataka Anao hitsinjo ireo rehetra mandre izao fandaharana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.